misaotra anao nampiasan'ny radio Azizy amin'izao arivariva izao. Raha anio ianao vao tafaraka aminay dia fantaro fa andro fahatelo amin'ny andro fifohazana isika androany. Pasteur Iajandria Manakasina izay nitondra ny famelabelarana Omaliana no mbola hiaraka amintsika anio. Marina tsara ho fantatra anatrarana ny tena fifohazana marina ka asainay ary ianao hanokana fifatohanao manontolo ao anatin'ny fandaharana. Ampifaliana indray ry namana malala isa no androsonany tokantrantsika amin'izao fotoana izao sy onana amintsika indray amin'ity andro fahatelo amin'izao 10 andro fiaraha mivavaka izao. Mbola ao anatin'ilay lohahevitry ny afatry ny anjely telo hatrany isika ilay ao amin'ny apokalipsy 4:4 no iompanantsika amin'ity androany ity. Raha tsy aivina foy ny tamin'ny andro faharoa dia melohan'ny amaranana n'ilay afatra ilay anjely telo dia tsy maintsy isy fifohazany toe-panahy araka an'Andriamanitra eo amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Izany hoe io fifohazam-panahy io no fangatahana ny fanahy masina mba hahatonga n'ilay afatra ho tafita, mba hahatonga n'ilay afatra hanakery amin'ny tsiraray avy. Amin'ity androany ity kosa isika dia andinika lohahevitra anankiray manokana hoe ny iraka ampanaovin'Andriamanitra sy ny vavaka. Melohany andiniantsika an'izany dia manasa anao hanondrika alohanao andeha hiaraka hivavaka isika hitondram-bavaka an'izany afatra izany. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitra rainay masina tsara indrinzany an-danitro ankehitriny dia misaotra anao lehibe indray izay fanomenao an'izao fotoana izao. Mbola ahafahanay indray andinika ny teninao hianatra eto tongotrao no mahakasika ny momba ny iraka ampanaovinao sy ny antony lehibe tokony hivavahana amin'izao vanim-potoana farany izao. Mitenena Jehovah fa vonina ihany izay mpanomponao ary sokafo ny masim-panahinay rehetra ho tonga tany lonaka ny rin'ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny iraka ampanaovin'Andriamanitra sy ny vavaka. Fizarana voalohany amin'ity androany ity no jerentsika no mahakasika ny momba an'izany. Izao ny voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko voalohany 9:9. Asan'ny apôstôly toko voalohany 9:9. Toko sy andininy izay efa tsy siviana amintsika itsony ity andininy tsoratra masina izay voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly ity. Andeha ovaka itsika amin'ny anaran'i Jesosy zany. Asan'ny apôstôly toko voalohany 9:9. Fa azo hery anareo amin'ny latsahany fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia, Samaria ary hatrany amin'ny farany tany. Teny fikasana lehibe tokoa no nomen'Andriamanitra antsika fa azo hery isika amin'ny rotsahan'ny fanahy masina amintsika. Eny, na dia iraka sarotra tanterahana aza ity iraka anankiray dia nitoro ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ity dia nanome teny fikasan'Andriamanitra fa azo hery isika. Zava-dehibe tokoa no iraka nomen'Andriamanitra antsika dia ny andefasantsika ny antso maika anatanterahana ny iraka ny afatry ny anjely telo amin'izao tontolo izao. Tsy vitantsika nefa izany ary tsy ho tanterakitsika izany raha tsy eo ny herin'ny fanahy masina, raha tsy tonga amintsika ny fanahy masin'Andriamanitra. Tonga antsika ahatotosa sy ahatanteraka ny filan'Andriamanitra an'izany antso lehibe izay tokony ho tanterahantsika izany. Ny fiaikana lehibe zany amin'izao andro farany izao izay tsy maintsy ho tanterahantsika dia ny ampitovy fijery, ny ampitovy fomba fiasa tamin'ireo apôstôly fahiny tamin'izany vanim-potoana izany. Satria raha ireo fiangonana tamin'ny testamenta
vaovao no jerena ao amin'ny bokyny asan'ny apôstôly dia manome ohatra ho antsika izany zavatra izany fa nanome teny fikasana Andriamanitra tahaka an'izy ireo ihany koa fa androtsaka ny fanahy masiny amintsika amin'izao vanim-potoana izao. Ary izay ilay voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany 9:9 teo izay hoe fa azo hery ianareo amin'ny irotsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko eran'i Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny farany tany. Raha jerena tokoa ny tantara dia nitondra fiovana lehibe ho an'izao tontolo izao ity ny fiangonan'ny testamenta vaovao. Ary nisy akona hatramin'izao vanim-potoana iresantsika izao satria nahatonga ny olona ho resy lahatra fa Jesosy Kristy no Mesia izany. Ilay mpanafaka an'izao tontolo izao. Nitondra fiovana lehibe ihany koa satria anarivony maro ireo olona nanaiky an'i Kristy ka tonga ho atao batisa tamin'izany vanim-potoana izany. Maneho amintsika izany fa ny bokyny asan'ny apôstôly dia manome ohatra lehibe ho antsika ny fifandraisana etiety teo amin'ny fiangonana sy ny fiainam-bavaka, ny fifandraisana etiety teo amin'ny fiangonana sy ny fijoroana vavolombelona vokatry ny asan'ny fanahy masina. Hany ka nisy akony lehibe teo amin'izao tontolo izao izany firotsahan'ny fanahy masina izany. Ohatra amin'izany ireto andinin-tsoratra masina manaraka ireto izay hita ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany 2:4, ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:2 ary ny asan'ny apôstôly toko 4:30. Andao ho jerentsika tsirairay nge ireo andinin'ireo izay manome ohatra lehibe ho antsika ny amin'ny akony rehefa mirotsaka ny fanahy masina dia misy akony lehibe eo amin'ny tsirairay avy, eny indrindra amin'ireo manodidina ary amin'ny fiangonana izany firotsahan'ny fanahy masina izany. Asan'ny apôstôly toko voalohany ka ny 4:10. Andeha ho jerentsika izany ary ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo rehetra ireo ny ray saina naharitra ny vavaka, izany no zava-nisy. Rehefa mirotsaka ny fanahy masina zany dia hitan'ny olona izany vavolombelona izany hoe ireo rehetra ireo ny ray saina. Rehefa ny fanahy masina zany no miasa ao anatintsika, rehefa ny fanahy masina no manan-kery amin'ny tsirairay avy dia tonga ho amintsika tsirairay avy koa ny firaisan-tsaina. Rehefa ny fanahy masina no avelanao anan-kery sy hibaiko anao dia izao lasa manana faharetana ny amin'ny firesahana amin'Andriamanitra ianao, ny amin'ny fivavahana ianao. Izany ny asarobidiny ty firotsahan'ny fanahy masina amin'ny vanim-potoana farany ity. Io ilay fifohazam-panahy lehibe izay andrasantsika amin'izao vanim-potoana izao ary tsy amboamboarina izy io fa ny fanahy masina miasa ao anatinao no mivoaka ho vavolombelona tahaka ny nenin'ny apôstôly tamin'izany vanim-potoana izany. Ary jereo nge amafisiny eo amin'ilay asan'ny apôstôly toko 2:2 zany teny zany. Asan'ny apôstôly toko 2:2 amin'ny anaran'i Jesosy dia naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakinan'ny mofo ary ny fivavahana izy ireo. Izany no ambaran'ny soratra masina hoe rehefa mirotsaka ity fanahy masina ity, rehefa miasa ao anatinao izy ity, tsy mamelanao hipetrapetra-potsiny fa tonga dia hita ho azy eo amin'ny fiainanao ho vavolombelona ny fifohazana. Dia hozy izy hoe naharitra tamin'ny fampianarana, izany hoe tsy ndray andro, tsy ndroa andro, tsy fetanam-po, tsy afo ny firedaredana fotsiny izy ity ka hoe voadona noho ny fampianarana anankiray, fa izao rehefa ny fanahy masina ny avelanao hiasa ao anatinao, rehefa ny fanahy masina no mitaridalana anao ary rehefa ny fanahy masina no manetsika anao dia maharitra ao aminao ny fampianaran'ny soratra masina. Ary tsy vita no maharitra fotsiny zany fa ozy izy hoe misy fiombonana hita teo amin'izy ireo. Nisy fiombonana hita any amin'ny andininy hafa dia ozy izy hoe niraisan'izy ireo avokoa ny fananany rehetra ka tsy nasintsony tiany rakoto na tiany rabe, fa niraisany avokoa ny fananana rehetra. Izany no manapirofo fa nampiraisiny ty fanahy masina ity izy ireo. Ary zay nge mahatonga antsika rehefa mivavaka manao hoe fampiraisan'ny fanahy masina satria io fanahy masina io no mampiray atsika ho tonga iray isika ao amin'i Kristy. Ka ny hafatra izay ampitaitsika amin'izao vanim-potoana faran'izao raha tsy ao ny fanahy masina dia tsy tonga firaisana ao amin'i Kristy mihitsy izany.
fa ny fanahy masina no mitarika atsika ho tonga ho amin'izany fiombonana izany. Ka na dia eo aza ny zavatra rehetra dia ozy izy hoe mitarika fiombonana ho azy ireo izany zavatra izany, ary miteraka fivavahana ho azy ihany koa. Nazotony vavaka izy ireo any amin'ny andininy hafa dia ozy izy hoe nazotona keo amin'ny kianja tepolo izy ireo isan'andro, ary mbola hoe tsy vita nazotona keo amin'ny kianjany tepolo fa nandinika soratra masina na marina zany ozy na diso. Zany no manapirofo fa manetsika anao, tsy amelanao ipetrapetrapotsiny ty fanahy masina ity, fa mitarika anao ahita ny Kristy, ary mitarika ny hafa ihany koa ho eo amin'ny Kristy, ahita ny fitiavan'ny Kristy. Izay nge le vavolombelona rehefa mahazo hery atsika amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ilay fanahy masina zany no hery hitarika atsika hijoro vavolombelona amin'ny hafa, amin'ny alalan'ny fitarihan'ny fanahy masina, fa tsy amin'ny alalan'ny ezaka ataotsika na amin'ny alalan'ny fihetsika amboaritsika izany, fa ny fanahy masina miasa ao anatitsika no mivoaka eo ivelany ho vavolombelona. Fa misy fiombonana ao aminao vokatry ny fanahy masina, misy fitiavana ao aminao vokatry ny fanahy masina, ary misy faniriana te hiresaka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka ao aminao vokatry ny fanahy masina. Dia lasa tia an'Andriamanitra ho azy ianao amin'ny alalan'ny fanahy masina izay miasa ao anatitsika. Ary ozy izy ny amaranany azy amin'ilay asan'ny apôstôly 4:7-30 manampy an'izany dia ozy izy hoe rehefa nivavaka izy dia niovitrofotra ny trano izay niangonany, dia feno ny fanahy masina izy rehetra, ka nitoro ny tenin'Andriamanitra teny an-dalana izy rehetra. Zany ny zava-misy rehefa ao anatinao zany ny fanahy masina dia izao raha ny teny fikasan'Andriamanitra amin'ny vanim-potoana farany dia hihoatra lavitra noho ny apôstôly tamin'ny andron'ny apôstôly no ho vitatsika. Ka izao tsy hovitrovotra fotsiny zany ny trano na avita hitory amin'ny kery isika any amin'izay toerana misy atsika, fa avita be lavitra mihoatra noho izany isika. Satria izao raha ny apôstôly tamin'izany vanim-potoana zany dia kely kokoa n'izao tontolo izao an'izy ireo tamin'izany vanim-potoana zany, fa ny atsika amin'izao vanim-potoana izao dia midadasika n'izao tontolo izao izay asaina torintsika. Ka noho izany betsaka ihany koa zany no mivokatra hiandrandran'Andriamanitra atsika amin'izao vanim-potoana izao. Koa miantso anao Andriamanitra amin'izao fotoana izao, maneke ny fanahy masina izay efa nomenanao, maneke ny fanahy masina izay mibaiko anao, ahatonga anao ho fantsona lehibe hikoriana ny fitoriana ny filazantsara amin'izao vanim-potoana farany izao. Ho vavolombelona izasy anao rehefa mahazo an'ilay hery ny fanahy masina. Zany ny fanirian'Andriamanitra amiko sy aminao, anan-kery anana fahasahina hitory ny filazantsara. Misy toe-javatra telo izay mila jerentsika amin'ity anio ity. Ny vavaka ireo mpino, zay aloha voalohany indrindra, ny vavaka ireo mpino. Ary rehefa ny vavaka izy ireo dia feno ny fanahy masina. Zay zany ny faharoa, feno ny fanahy masina. Ary ny fahatelo dia nitoro ny tenin'Andriamanitra tamin'ny mpahasahina izy ireo. Eo zany no mila haitsika aloha ny voalohany indrindra hoe manahoana izasy anao amin'izao vanim-potoana farany izao. Raha hitory ny hafatra ty anjely telo ity isika amin'izao vanim-potoana farany izao, izay hafatra tsy azo angatahana tsofa maika izy ity, ary tsy maintsy ho ren'ny olona rehetra. Manahoana ny fiainam-bavako, manahoana ny fiainam-bavakao, manahoana ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, tahaka ny tamin'ny andron'ny apôstôly ve, tahaka ny tamin'ny fiangonana voalohany tamin'ny izany vanim-potoana izany ve hoe nanana fifandraisana ety teo amin'Andriamanitra, ka nahatonga fiovana tamin'ny olona ka nanaiky ny olona hoe Kristy no Mesia. Manahoana ianao amin'izao vanim-potoana izao ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, moa ve misy elanelana eo amiko sy eo aminao sy Andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao? Raha vao tsy tafaray amin'ny Kristy ny olona anankiray amin'izao vanim-potoana izao, ary tsy miasa ho aminy ny fanahy masina, dia sarotra ny havitan'izany iraka lehibe zany, fa tsy maintsy tafaray amin'ny Kristy amin'ny alalan'ny fanahy masina isika. Ny faharoa dia izao hoe mila olona feno ny fanahy masina, ny olona mamita ny iraka,
afatra Andriamanitra no ampitaina. Raha ny fisainany maha-olombelona dia tsy mahavita n'izany iraka izany. Ary raha ny vinavinany fahaizana dia tsy ahatateraka amin'izany fa ny fomba fisainan'olombelona no tafita. Fa saingy kosa rehefa ny fanahy masina no mampita ny afatra kosa dia anakery amin'ny tsiraray avy izany. Ary avita ny zavatra izay tokony hihoatra lavitra noho ny eritreretina ho vita izany. Izany no tadiavin'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana faran'izao. Olona manaiky ampiasainy ny fanahy masina. Ary ny fahatelo dia izao hoe olona vonona hitory amin'ny fahasahiana ny afatra. Olona manana fahasahiana rehefa ao anatinao ny hery, izay le hery dia lasa manana fahasahiana ho azy ianao hitory ny filazantsara. Na amin'ny fotoana izany na tsy amin'ny fotoana. Izay no lazan'ny tenin'Andriamanitra azy. Mitoriana amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Koa amin'ity androany ity dia apita aminao Andriamanitra hoe andao hivavaka isika, andao tena hangataka ny fanahy masina isika, mba tena hiasa mikery amin'izao vanim-potoana izao. Satria ny hiraka mpanaovin'Andriamanitra atsika dia sady mitadasika no sarotra izany asa izany. Raha tsy eo ny herin'ny fanahy masina, ary raha tsy eo Andriamanitra no mehery atsika dia tsy ho tanteraka izany. Kanefa dia tsy maintsy ho vitaina izany asa izany. Izao ny voalazany mpanoratra anankiray advantista Ellen White ao amin'ny boky anankiray Testimonies for Church pejy 750 izany. Izao ny voalazany: tokony hanao vavaka mafana ny amin'ny firotsahan'ny fanahy masina isika, tahaka ny vavahan'ireo mpianatra tamin'ny andro Pentekosta. Raha nila izany izy ireo tamin'izany andro izany, moa tsy mihoatra lavitra noho izany va isika amin'izao andro izao? Izany no anontanianantsika. Mila mivavaka mafana isika no mba hirotsahan'ny fanahy masina amin'izao vanim-potoana izao. Tahaka an'ireo mpianatra ozy tamin'ny andro Pentekosta, raha nila izany izy ireo, moa tsy mihoatra lavitra noho izany va no ilaiko sy ilainao, ilaintsika rehetra izao amin'izao vanim-potoana izao. Miantso azy sy miantso anao Andriamanitra amin'ity anio ity. Andao tena hivavaka mba hanakery amintsika ny herin'ny fanahy masina. Andao tena hivavaka mba hanana fahasahiana isika nitory ny filazantsara amin'izao vanim-potoana sarotra izao. Mila sy mila anao Andriamanitra. Tsy maintsy manana n'izany fanahy masina izany isika raha tiatsika ny ho tafita ny afatr'Andriamanitra. Ianao io mihitsy ilay fitaovana sarobidy tian'Andriamanitra ampiasainy ny fanahy masina. Amita ny hiraka amin'izao vanim-potoana izao. Koa miantso asy miantso anao Jesosy mba hijoro vavolombelona amin'ny firenena rehetra na iza na iza. Ozy izy hoe fahazo hery ianareo amin'ny rotsahan'ny fanahy masina aminareo, ary ho vavolombeloko erany Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatrany amin'ny farany tany. Fanirian'i Kristy ho asoanao rehefa miasa ny fanahy masina dia ho vavolombelona erany toerana rehetra izay misy asy misy anao. Andao hivavaka isika amin'ity androany ity mba tena hiasa aminah sy aminao zany, hiasa amintsika izany fanahy masina izany, ka ho vavolombelona amin'ny toerana rehetra izay misy atsika ne isika. Andao hivavaka isika, manasa anao hanondrika alohanao amin'ity androany ity, hiaraka hivavaka isika hangataka an'izany fanahy masin'Andriamanitra izany. Tompo malalo, ankehitriny dia rena indray ny antsonao fa hiraka midadasika sady sarotra ny nampanirahanao anay. Andefa ny antso fanairana ho an'ity izao tontolo izao zay efa simba ny fahotana ity. Tompo, tsy vita ny herin'ny tenanay zany na ny fahaizanay na ny fahalalanay. Raha tsy mitalao aminao ny firotsahan'ny fanahy masina amin'izao vanim-potoana faran'izao izahay. Meo anay amin'ny fahafenony izany fanahy masinao izany. Hiasa atao anatinay ka hanakery aminay, hivoaka eo amin'ny fiainanay, ahatonga anay ho vavolombelonao. Ka ahatonga ny hafa ihany koa hitanao eo aminay. Ary anam-pitiavana anao ny hafa, anaiky anao ho Mesia ny hafa, anaiky anao ho mpamonjy ny hafa, ary anaiky ny hafa-pitiavanao ihany koa. Ataovy manakery amin'ny tsiraray avy izany hafatra izany Jesosy eo. Ahatonga fiovana ho an'ity izao tontolo izao ity ihany koa ny hafatra ao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.